Sarah a. Dia izaho Tiffany, dia izy Mathieu. Dia izahay a, Food Lovers. Androany indray tsika dia hamoaka intersaison vaovao a, hanao classement ana Top produit 3. anankiray, top 3 a. Sambosa izay efa nandraman'ny D&S Family a, teto Antananarivo. Dia hoentinay izany nareo a, mitety ny karazana sambosa misy eto Antananarivo izay vidinay, dia omenay anareo hoe iza ny top 3 fahitanay anazy. Raikitra amin'izay izany a, ny sambosa karazany a, ato anatin'ny top 3 a, miaraka amin'ny D&S Family. Ato a, misy an'ny Le Glacier a, ato a, misy an'ny Raffia, dia ato a, misy an'ny Le Grand Pas, ato tsika manana ny Choprette, ary farany fa tsy ny kely indrindra ao amin'ny Shalimar. Dia ho asesintsika daholo izany a, reto mpifaninana be dia be reto a. Ny hanombohana azy a, ato amin'ny Le Glacier. Sambosan'ny Le Glacier a. Ny Le Glacier izany a, ao a Analakely, eo ampitan'ny Gastro Pizza a. Dia ohatr'izao ny paozipaozin'ny toetran'ny sambosintsika tamin'ity indray takariva ity a. Marihana fa ny vidiny a dia 700 ariary. Dia hosokafako eto masonareo ilay izy a. Ohatran'izao, garni tsara, misy hena, ohatran'ny misy zava-maitso a, misy tongolo a, misy tongolo maitso. Dia izao izany ny toetry ny sambosa ao amin'ny Le Glacier, karepoka tsara ny patiny a, fa feno tsara, garni tsara. Izay izany a, ny tantaran'ny sambosan'ny Le Glacier araka ilay noteneniko teo a, 700 a ny vidiny. Manaraka indray a, ato amin'ny Raffia Snack du Basmati. Snack du Basmati a, any Ivato no misy azy a, eny akaikikaikin'ny Hotel Raffia. Dia ity ilay sambosa izany a, dia hosokafantsika, manify ny patiny, feno tsara ny garniture a. Misy ohatran'ny kotomila sy tongolo maitso a, hita eto a, dia misy ohatran'ny épices. Izao izany izy a. Dia ny vidiny a, 750 ariary na 750 ariary. Mpifaninantsika manaraka Le Grand Pas any Le Mahamasina. Grand Pas eo Mahamasina no misy azy a. Eo akaikin'ny Dia Sainte Famille. Marihana moa izy ity somary matevitevina indray ny paty, izay ny propriété-ny a. Dia hosokafantsika ny ao anatiny a, tonga dia viande, dia tongolo a, dia misy poivre. Misy ohatran'ny assaisonnement herbe kely io a, izay mbola ho andramantsika rehefa avy eo. Io a. Misy fofona cannelle miakatra be ry havana ato amin'ny sambosan'ny Le Grand Pas a. Dia ny vidiny a, 500 ariary na 500 ariary. Mpifaninana manaraka ao amin'ny Shoprite. Shoprite moa izany efa fantatrareo hoe aiza avy a no misy azy a. Ny Shoprite a, izay hitanao any amin'ny Shoprite rehetrarehetra mahazatra anao a, mpifaninana manaraka dia ny sambosan'ny Shoprite somary matevitevina ny hodiny a. Izay izany ny toetoetry ny shop, ny sambosan'ny Shoprite a. Ny ao anatiny kosa ry havana dia feno hena misy tongolo. Ohatr'izao ny paozin'ilay izy a. Dia ny vidin'ny sambosan'ny Shoprite a. Shoprite a dia 600 ariary. 600 ariary a ny mpifaninantsika. Fara fa tsy ny kely indrindra ao amin'ny Shalimar izay hitanareo a, eny Tsaralalàna no misy azy a, vidiny a 1000 ariary na 1000 ariary. Ity izany a dia sambosa any Shalimar, dia ahitantsika amin'izao matevitevina ny patiny a, dia miloko ihany koa, miloko ihany koa ny patin'ilay izy a, tsy haiko hoe inona, mety hoe safran a, dia hosokafantsika ny ao anatiny dia hena hatrany a, ny safidiana manokana izany hoe hena daholo ny ampiadiana amin'ity fa tsy mampiady biby tsy mitovy a, dia tena misy fofona épices tsara be mihitsy a, dia misy tongolo maitso ary misy ihany koa kotomila sy tongolo oignon. Raikitra zany dégustation a. Faly be mihitsy moa zany Dina fa anisan'ny tena tiany a ny. Noana be sambosa, tsy maintsy miteny mafy ihany koa ao anatin'ity zavatra ity a. Papa manko be Dia miteny mafy. andramantsika amin'izay zany a ny sambosan'ny glacier. Glacier. Ty moa zany a marihana fa 700 ny anankiray a. Ty zany no hohanintsika voalohany. Ao ary samy maka daholo. Fofony aloha misy fofona cannelle a, be tongolo ry zareo a, dia misy hena ihany koa a. Be tongolo a, fa tsy be sarety a, dia misy ohatran'ny fofona menthe kely ihany farany amin'ity sambosa iray ity. Ny patiny a, mikarepoka, tsy hoe mikarepoka be. Fa raha mangatsiatsiaka dia tsy dia mikarepoka be. Tsara, manify a. Inoako fa mikarepoka tsara ity raha vao mafana a. Fa ity moa izany efa nandalo voyage. Mbola mahay mikarepoka ihany ianao a. Dia misy tsiro original kely izay izy a. Misy ohatran'ny tsirona ohatran'ny fraîcheur izay avoakany ao. Tsy haiko na menthe na inona izy iny. Fa ao tsara. Manaraka ao amin'ny Rafia. Rafia zany any Ivato misy anazy a. Snack basmati ny fiantson'olona anazy a. Rofina aloha fofony. Eh zoky kay aka. Ny fofona tonga dia mahenontsika totokena. Mikarepoka dia mikarepoka ny patiny an. Zavatra hita ao anatiny a, tongolo a, totokena macéré amina épices a, dia kotomila. Izay no hitako. Dia misy tsirona ohatran'ny safran angamba. Mba kely la soka. Somary betsaka ilay épices ao anatiny. Dia mikarepoka be ny patiny. Mikarepoka tsara be ny garniture moa fiantsoana an'izany e. Ny ao anatiny. Misimisy kokoa izany ny épices ato anatin'ity. Dia manaraka indray izao an. Ny Ay, grand marihana pas. moa izany fa ity ohatrinona moa? 750. Manaraka ao amin'ny Grand Grand Pas. Pas. Grand Pas eny Mahamasina, eo akaikin'ny Jade sy Noir et Blanc no misy anazy. Eo akaikin'ny La Sainte eny, izay mpianatra La Sainte mety mahafantatra azy. Grand Pas matevi-koditra, Tena izany. izay no propriété-ny, misimisy tongolo. Tapahantsika. Izy aloha izany an, dia mifono akanjo tsara, tsy mangatsiaka mihitsy an. Be cannelle be an. Be tongolo izy an. Original be. Tsara ny tsirony. Oh ouais, be cannelle be. Rehefa hoe be cannelle be dia tena heno be be cannelle na avy lavitra ary. Na be cannelle na be canal. Tsara. Misy goût sucré ilay izy an. Dia ilay totokena macéré tsara. Misy tongolo gasy sakamalao be. Ity izany somary gasigasy kokoa. Raha ilay teo havanana kokoa. Manaraka tsika andeha indray tsika ho amin'ny Shoprite. Shoprite an, mazava ho azy an, efa hitanareo aiza avy ny Shoprite. Shoprite rehetrarehetra izay mahazatra antsika. Ny ao amin'ny Shoprite an, izy aloha izany tsisy fofona épices fa fofona hena no henoko an. Dia. Antonona ny assaisonnement-ny an, dia maheno fofon-tongolo. Tongolo an, somary tsy tena hoe masaka be an. Misy tongolo. Dia hena, tongolo sy hena izany no tena hita. Ny patiny an, matevitevina, tsy dia matevina an, fa tsy matevina noho ity aloha. Fa tsy ampy épices. Zay an. Dia ny farany fa tsy ny kely indrindra. Farany an, fa tsy ny kely indrindra ao amin'ny Shalimar eo Tsaralalàna. Shalimar Tsaralalàna. Shalimar, indreo marikena sy Dina tamin'ny vidiny azy an, ohatran'ny somary mavomavo ny menaka tamin'ilay emballage. Dia izany no miloko. Ilay pâte izany an, misy touche, misy parfumé, parfumé zany. Ny ao anatiny an, hitako an, tongolo. Kotomila an. Kotomila an. Tongolo maitso an. Tongolo oignon an. Dia persil. Dia persil an, fa le persil an tsy masaka fa le juste frais. Dia Mahay fofona céleri an. Manary goût-na céleri an sy citron. Ohatran'ny misy tsirona ilay goût-na citronné izay ilay izy. Citronnelle. Ty a 1000 ariary ny vidiny. De zay zany a ny dégustation antsika. Marina fa reo zany a efa sélection ny D&S Family a par rapport amin'ny sambosa rehetrarehetra zay misy, zay fakanay zany e. Zay tsy tena hoe izy rehetrarehetra reo a, hoe reo na indrindra amin'izy rehetrarehetra, fa efa maka reo no vidinay matetika zany, de ho classenay raha ny classement a top three izany fahatelo. Falohany zany le sambosa atao bakotra. Fahatelo ny tenena voalohany. Ny lalana fahatelo zany a, raha za manokana dia mipenche kokoa atao amin'ny Le Glacier. Le Glacier ny lalana fahatelo. D'accord aminah ve lah? D'accord. Le Glacier zany ny nany hitako hoe fahatelo a, fa maninona? Le atevena amin'ny patiny zany a, izy ny hitako hoe atony indrindra tamin'izareo rehetra. Misy matevina loatra, misy manify loatra, dia ny ao anatiny nefa be hena tsara na eo ary be tongolo, fa misy mantsy be tongolo loatra, misy a be hena loatra, fa ny anazy zany atony tsara. Ny faharoa eto aho zany somary misalasala. Ny anazy zany raha ny faharoa, raha ny hevitro manokana, tiany anahy ny faharoa. Satria manino? Satria parfumé be le izy a, dia tsara be ny garnitureny. Nefa prix original, nefa mora ny rapport qualité prix zany a, hitako hoe tsara ihany izy raha. Za indray a, ny faharoa aminahy tiany rafia ty. Ay. Satria mampatonga an'izay a le mikarepoka. Ny anahy zany ny tadiaviko rehefa mihinana sambosa dia le mikarepoka le izy. Hoe tena rehefa tapahana le izy dia henonao mihitsy hoe zany fa misy mihinana sambosa mikarepoka. Dia iza zany ny voalohany? Ny voalohany a, iza ny lahy? Ny anahy rafia ny voalohany. Ny anahy Shalimar ny voalohany. Shalimar ny voalohany. Azavaiko hoe fa maninona? Ohatrany hoe ato aho zany a, tamin'izy rehetra izay nandramako a, no maheno an'le tsiro karana, tsiro ahoana zany e, tena hoe vrai sambosa e, hoe misy fofona sambosa. Le parfumé zany natao ohatra hoe misy tsirona curry be, fa ke tsy curry le izy, le parfumé le pâte a fa safran. Bon, zay zany. Raha ny classement zany a. Andraso fa hi-concert kely ary zay dia tenenay anareo inona le izy e. Rehefa nivoa zany zahay a, dia lasa aloha anontaniana ihany ny hevitry Tiffany. Iza no tian'i Tiffany indrindra tamin'ireo? Ito no tiany indrindra. Ay, zao zany a, rehefa mivoa zany zay sy Dina, laharana fahatelo aloha tsisy ady hevitra fa ny ao amin'ny Le Glacier. Dia eo amin'ilay laharana faharoa zany zay tsy mitovy hevitra, fa tsy maninona fa samy manana ny faharoany satria samy manana ny hanitra ho azy a. Faharoa zany ny anahy Shalimar. Shalimar. Dia faharoa ny an'i Dina. Ny anahy ato amin'ny ao amin'ny Grand Pas satria original, ny hitako hoe original le tsirony zany. Zay angamba no tena raison. Dia ny voalohany a, mazava ho azy a, zay moa zany miombon-kevitra tamin'ilay voalohany fa tsy miady hevitra. Dia ao amin'ny Le Rafia. Rafia any Snack Ivato basmati no any misy Ivato no misy anazy. anazy. Dia zay Zay zay. zay a ny classement. Dia zay zay a ny classement top 3 antsika zany a tamin'ity indray mitoraka ity a. Dia hiteny kely Tiffany a. Misaotra betsaka ny abonné rehetra. Manaraka anay a ao amin'ny Facebook a, Instagram a, YouTube a, TikTok a. Dia misaotra betsaka anareo rehetra. Zay. Teneno zatra. Misaotra. Misaotra. Misaotra daholo. Misaotra daholo. Bisous be daholo nareo e. Bisous be daholo nareo.